Dia amin-kafaliana mandrakariva tompokolahy sy tompokovavy no androsoana ny tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana Météo manolotra ny arahaba. Ny alizay antonony indray no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa amin'ny fiafaran'ny herinandro dia somary hiakatra indray ny maripana. Ho amin'ny rahampitso faha 18 ny volana aogositra 2017 ary dia hanorana malefaka ny maraina ny faritra Analanjirofo sy ny faritra atsinanana iny. Andrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa mety arahana orana malefaka izany indraindray indrindra ny amin'ny faritra Alaotra iny. Andrahona ihany koa ny morontsiraka avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny Nosy iray manontolo iny. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritra Anosy sy Androy. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara iny. Hanorana malefaka miha-matevina kosa ny faritra Sava sy Analanjirofo. Hanorana tandrifin-drahona ny faritra Diana, ny faritra Sofia, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro iny fa halefaka izany any amin'ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny faritra Anosy sy ny faritra Androy. Andrahona ny andro morontsirak'i Boeny sy Melaky ary Menabe. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Mikasika ny mari-panana tombatombanana ho amin'ny rahampitso indray raha oharina tamin'ny androany dia tsy dia nisy fihetsehana firy satria mbola 10 degré celsius hatrany ny ambany indrindra any Vakinankaratra any, ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa manodidina ny 14 degré celsius. Ho antsika any amin'ny morontsiraka dia manodidina ny 18 hatramin'ny 22 degré. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia misy fiakarany kely maripana. 34 degre indray ny ambony indrindra hitantsika any amin'ny faritanin'i Mahajanga any. Ny aty amin'ny afovoantany 19 na 20 na 21 degre. Ny faritanin'i Toamasina 24 degre, ny faritanin'i Toliara 30 degre, ny faritanin'Antsiranana 30 degre ihany koa. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao, hibaliaka be indray ny masoandro amin'ny rahampitso any amin'ny faritr'i Milan any. Tahaka izay ihany koa ny faritr'i La Réunion. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Johannesburg, andrahona ny andro any Nairobi sy Bangkok, hanorana malefaka ny faritr'i Comores, Maurice ary Paris, hanoram-baratra kosa ny faritr'i Seychelles. Izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo nirosoantsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao indray izahay, ekipan'ny Météo Madagasikara ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.